Fandaharana Météo indray no mitsidika ny tokantranonao amin'izao alina izao. Miarahaba finaritra tompokolahy sy tompokovavy. Tahaka ny mahazatra dia ny sary azo avy amin'ny zanabolana no isantarantsika ny fiarahana. Talio no mandrafitra ny toetry ny andro ny amin'ny tapany avaratry ny Nosy iny fa ho an'ny tapany atsimo kosa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeany. Raha ho an'ny rahampitso maraina ary dia azo sisa ny oram-baratra ny aty avaratra andrefan'i Madagasikara aty fa ho avy ny orana ny aty amin'ny faritr'i Sava, toraka izany ihany koa ny any amin'iny faritr'i Vatovavy Fitovinany iny fa hifandimby eo kosa ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra sisa. Raha ho an'ny hariva kosa indray ary dia hilatsaka ny oram-baratra ny amin'ny tapany avaratr'i Madagasikara iray manontolo iny fa sisan'izay dia hifandimbilimby eo ny rahona sy ny Masoandro. Ny maripana ny tombatombanana ho an-drampitso indray ary eo amin'ny 15 ka hatramin'ny 17 degré celsius eo ny ambany indrindra ho an'ny faritry ny afovoantany ary raha ho an'ny morontsiraka kosa dia eo amin'ny 19 ka hatramin'ny 27 degré celsius. Ny maripana ambony indrindra kosa indray ary dia hitantsika any amin'ny manodidina ny Morondava iny, 35 degré celsius. Ny faritry ny afovoantany moa dia eo amin'ny 25 ka hatramin'ny 29 degré celsius. Raha mikasa hivoaka ivelan'i Madagasikara ianao ka hitsidika ireto nosy vitsivitsy ireto dia toy izao ny mety ho toetry ny andro, ho avy ny orana ny any Paris raha toa ka ho malomaloka ny andro, ny any Milan, Johannesburg sy Bangkok fa hanao orana tandrifin-drahona kosa ny any Nairobi. Dia hibaliaka be dia be masoandro ny any Seychelles sy La Réunion fa hahazo orana tandrifin-drahona mety ho arahin-kotroka kosa ny any Maurice sy Comores. Dia izay izay indray ary ny météo antsika ho an'ny androany e. Ankasitrahanay feno ianao tsy nisaraka taminay hatramin'ny faran'ny fandaharana. Veloma tompoko.